Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 28 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 29 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailona isika eny amin'ny morontsiraka na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja iray faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsinanana, na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorina ny tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hahatratra telo metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Avo ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hahatratra telo metatra indraindray. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy orana tandrifin-drahona ny vao maraina, manakaiky an'i Melaky. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, avo ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina. Adino mpanonja ranomasina, avo ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, Avo ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.